Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Izerny logité miaraka amin'ny ice pop drinks. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovagna. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet. Top Lee, tena top. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Alarpi fatimy amby folo ny volana novembre fa miarabantsika rehetra mpanaraka ny logité ary dia idirantsika avy hatrany ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy tetsy amin'ny Coliseum Matsunjombe androany fanomezana kit scolaire ireo mpianatra ao anivon'ny EPP sy CEG manerana ny Madagasikara. No mafisy ny filoham-pirenena Rajaonary Mapianina fa ao anatin'ny asa sosialy ataon'ny fitondram-panjakana ny fizarana kit scolaire ary ho azy dia tsy azo anaovana fampelezan-kevitra ny sehatra ny fampianarana. Telo tamin'ny pakistanais miisa 12 no voasambotry ny polisy eo amin'ny surveillance de territoire eny Anosy. Tsy mbola mahasarika ny malagasy firy hatreto ny fampiasana solika fandrehitra etanol. Nolaniny ireo solombavam-bahoaka androany ny lalàna momba ny fitantanam-bolam-panjakana 2024. Mbola ambony ny tany fisian'ny kolikoly eto Madagasikara izay fototry ny fahalovana sy ny tsy fandrosoana. Any ivelany mamaivay ny toedrarà ao Zimbabwe amin'izao fotoana izao no ny fanesorana ny filoha lefitra Emerson Mnangagwa. Ankafariana indray tompoko plasy tompoko vavy no itsidena ny tokantranonao amin'izao alina izao ary anasananao mpanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Izay ny lohateny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa kosa isika iresaka ny ianao ny SOS ary ny vaovao hafakely fa andeha ho tomboka ary ny vaovao ao anatin'ny alaune. Araky ny nambara teo zany dia natomboka tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny Coliseum teto Antananarivo ny fanomezana ny kit scolaire an'ireo mpianatra manerana ny Madagasikara. Enina ireo kit scolaire nozaraina tanjona ho ny filoham-pirenena ny analefaka ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny amin'izao vanim-potoana sarotra izao. Tena toerana nanangona ny vaovao ary mitatra mitsika ny fizotran'izay fizarana izay miora miaron-jatov sy misy arazafin-jatov. Nandray ny fanomezana avy amin'ny filoham-pirenena mivady avokoa ireo mpianatra eo anivon'ny EPP sy CEG eto amin'ny faritra Analamanga androany. Mahery ny enina alina ireo kit scolaire nozaraina. Ahitana ny fitaovana ilain'ny mpianatra rehetra amin'izao fiandohany taom-pianarana izao toy ny cahier, stylo, sy règle ary kitapo. Fanomezana izay avy amin'ny filoham-pirenena mivady manokana ho fanohanana ny tontolon'ny fanabeazana ary ho famporisihana ireo mpianatra kilasy mpanadinana. Sisy ifandraisany amin'ny kit scolaire amainina ilay izy fa izy mivady manokana no nanome kit scolaire ho an'ny mpianatra ny CEG sy ny ankizy classe d'examen manodidina Antananarivo. No marian'ny filoham-pirenena tamin'ny lahatenina taona fa efa vandohan-draharaha ny fanjakana notariana hatramin'izay ny tontolon'ny fampianarana ary mbola hitoy izany. Pula ilaino a verde pride, paisano
zanona tonganay isanandro mitodika mianatsarana mianalebiazana mianamboarana miefitra ny fianaranareo arak'izay tokony ho izy manalefaka ny fahasahiranana amin'izao fidiran'ny mpianatra izao ny fanomezana avy amin'ny filomovady hoy ireo ray aman-dreny tojo anay misaotra ny filoham-pirenena zany na meale fitaovany manampy mpianatra be da be amin'ny fandraisan'ny fianarana le fanomezana toy izao manamaivana le fahasahiranana le ray aman-dreny le zatra zarainy zao to eny azo lazaina aloha hoe manamaivana le fahasahiranana ny ray aman-dreny le fidira le amin'ny fanomezan'ny filoham-pirenena le fitaovana hitanay aloha le izy hoe manamaivana aloha satria raha maileta ny vidim-piainana tena sarotra mihitsy amin'izao vanim-potoana izao dia isany hoe faly any izay ray aman-dreny zany a mba hisiany zavatra ohatro satria ray aman-dreny lehibe ny mba tonga miantso ary mba mijery ny zanaka isany mba faly izay fanomboana ny teto amin'ny faritra Analamanga fa mbola hitety ireo faritra hafa hanolotra kit scolaire ihany koa ny filomovady maromaro ireo hetsika izay famorim-bahoaka efa natao teo amin'ny Coliseum matetsy Antsonjombe tamin'ny ity taona ity atao anatin'izany dia nisy ny hetsika politika nampiady hevitra noho izany ny lanonam-panokafana ny fizarana kit scolaire izay notanterahana androany teo ambany fiahin'ny filoham-pirenena no mafisina Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina fa ao anatin'ny asa sosialy ataon'ny fitondram-panjakana izay hetsika izay ary ho azy dia tsy azo anaovana fampelezan-kevitra ny sehatra ny fampianarana vao izao no nandray hetsika goavana famorina olona marobe sy fampisehoana tanjaka ny Coliseum izandreo nanamarika ity taona ity ny fiaonamben'ny mpino avy amin'ny fiangonana maromaro tahaka ny apokalipsy izay nipoiran'ny antoko politika GFFM toy ihany koa ny an'ny FJKM ny Adventiste na ihany koa ireo témoins de Jéhovah ho an'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina dia tsy fampelezan-kevitra velively ity hetsika ity tsy azo ampiasaina ho fampelezan-kevitra ny fanabeazana hoy izy tsy mila naovana fampelezan-kevitra ny fampianarana dokotera fanilana dia ny fampelezana ny hevitra fa ny fampianarana no anisan'ny fototra zay tsy maintsy hetsika anarenana hoy aho ny firenetsika nanentana ny filoham-pirenena tsy maintsy tonga eto daholo ny mpitiavana amin'ny gouvernement tsy maintsy tonga eto daholo ra mpiara-monina rehetra asa sosialy nataon'ny fitondram-panjakana izay nialohavan'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina mivady ny lanonam-panokafana ny fizarana manerana ny nosy ireo kit scolaire trehana ity taom-pianarana vaovao ity fotoana tahaka izao raha teo no anararaotan'ny filoham-pirenena ampitana hafatra ho an'ireo ankizy izay nolazainy fa ho avy ny firenena tsy famorim-bahoaka ihany no nataon'ny filoham-pirenena ho an'ny fampianarana tsy ivona fa omaly ny tena andianidina ifotony teny Tsimbazaza sy Sonerana ny zara fitaovana avo lenta ho an'ny mpianatry ny CEG nitokana fotodrafitrasa vaovao azy ireo ary nanatrika ihany koa ny fahavitan'ny EPP izay no avaozina manontolo mbola maromaro ihany koa ireo vaovao sosialy miandry antsika misy ihany koa ny vaovao politika ao aoriana ireto totoka-mbarotra ireto
Antotranao mbola miaraka aminay eto amin'ny Le JT ao anatin'ny tapany voalohany hijerena ireo vaovao maro samihafa isika toizantsika amin'ny actu. Teratany pakistanais roa ambin'ny folo no voasambotry ny polisy ao amin'ny surveillance du territoire eny Anosy. Voalaza fa nandika lalàna izy ireo satria fantatra fa mivarotra finday atsokosoky eny Antanimena, Analakely, Antaninarenina ary Behoririka izy ireo. Nefa resaka fizahan-tany no nahazo ny fahazon-dalana nahafahana izy ireo niditra teto Madagasikara. Nahatrarana finday maro sy fitaovana samihafa teny amin'ireo teratany pakistanais ireo. Ary itsika tahaka izao ny fanampanazavana. Izy ireo dia manantona ireo olona mitondra fiara zany ary mitondra telefôna dia mivarotra telefôna izay azontsika lazaina mampimenimeny olona ankehitriny satria zavatra tsy tena izy zany ireo varotandreo. Amin'izao fotoana izao zany zay dia efa manomboka manao ny fanadihadiana isan-karazany ahoana no nahatonga ireo tafiditra, taiza no nahitany telefôna, inona ny antondiany eto marina. Izany hoe tazomina eto amin'ny birao polisy pirenena Anosy izy amin'izao fotoana izao. Lafomba hafa indray kosa tsy mbola mahasarika ny malagasy firy hatreto ny fampiasana ny solika fandrehitra etanol. Raha ny nambara tompona andraikitra iray izay nitafa tamin'ny Sonia Andrenirina sy Kasambola manana dia niala fosan'ny etanol eto amin'ny tsena anatiny mahatonga izany. Androany dia nisy ny vahaolana narosiny orinasa tsy miankina iray ampihenana sy isorohana ny fampiasana charbon na entona fandrehitra izay manimba ny tontolo iainana. Manodidina ny 7,000 ariary eo hatreto ny litatry ny solika fandrehitra etanol eto amintsika. Ankoatran'ny alafosan'ny etanol nefa dia mbola ambony ihany koa ny sarany fatana natokana amin'izany. Noho io dia mbola mba nitoerana hatrany ny fampiasana arina na ny charbon sy ny entona fandrehitra. Miaringana tsikelikely noho izany ny ala izay fototra mahatonga ny fiovaovan'ny toetrandro amin'izao io. Manoloana izany misy ny vahaolana narosiny orinasa tsy miankina iray ampihenana ny fampiasana isan-tokantrano arina amin'ny alalan'ny famokarana solika fandrehitra etanol ihany, saingy amin'ny vidiny natao ho zakany sarababem-bahoaka kosa. Tsy mihevitra ny tena hoe ampitsahatra tanteraka ny fampiasan'ny kitay sy charbon izahay, fa ampihena kosa ny fampiasan'izany dia mampiasa etanol. Izany hoe tsy maintsy mamboly fary avadika etanol. Ny nanaovana azy dia izao, ireo le olona manana tany any amin'ny toerana izay efa nofidinay anaovana an'ilay izy no navondrona ho fikambanana ho coopératif. Zareo reo zany no amokatra eo amin'ny taniny dia ireo no nahitana namana mpamatsy vola sy PTF moa ny antsoina azy partenaire technique et financier mba anaraka azy eo amin'ny fambolena n'ilay fary. Amin'ny taona 2020 sy 2020 avy izao no anomboka hidiny ny fotony hijery ny fambolena ireo fary ahafahana mamokatra ilay etanol izy ireo. Mandeha miandalana kosa ny famokarana ilay fatana vita malagasy. Tsy aivina fa isan'ireo tetikasa azo fanohanana avy amin'ny OMPI na ny ofisy eran-tany ho an'ny fizakamanana ara-tsaina ity tetikasa iray ity. Eo amin'ny lafiny politika indray kosa mahakasika ny fifidianana. Tsy maintsy mazava ary mipetrapetraka avokoa ny lalàna rehetra momba ny fifidianana enim-bolana mialohan'ny fotoam-pifidianana. Ho ny nambaran'ny filohan'ny Vomera maleo tena misahana ny fifidianana na ny Sony androany. Nandritry ny fampiofanana ireo mpikamban'ny Sony any amin'ny faritra tetsy amin'ny Foibeny tetsy Alarobia io maraina nanatrika izana ihany koa Sony Andrenirina sy Kasambola manana. Ankoatran'ny lalam-pifidianana izay mbola eo ampandrafetana ny volavolan-dalàna mahakasika izany. Isan'ny andrasana ihany koa ny fandaniana ireo anteny mira rotonta ny tolo-dalàna mikasika ny fitantanam-bolan'ny Seny mba ampaleo tena tanteraka ity rafitra ity amin'ny fanatanterahana ireo fifidianana rehetra eto amin'ny firenena. Araka ny fantatra nefa dia tsy mbola eny anivo ny anteny mira pirenena hatramin'izao io tolo-dalàna io. Saingy nambaran'ny filohan'ny Seny kosa fa ho isan'ireo tolo-dalàna tsy maintsy hodiniana ireo solombavam-bahoaka mandritra izao fotoam-pivorian'izy ireo izao izany. Efa nisy les recommandations zay mivoaka teto amin'ny Seny zany tao anatiny zay le commission consultative zay zany namoaka no hoe tokony amaivanana zany ny procédure eo anatrehan'ny ministère ny finance amin'ny fitantanam-bola ny Seny zany mba hampatonga ny Seny tena hoe aleo tena ao anatin'ny fitantanana zany le vola zany dia miandry an'izay zavatra izany tsika amin'izao fotoana izao mety hoe atoato angamba dia ho hitatsika le lalàna zay mivoaka eo dia ho hita hoe voaray ve zay
fankatahany seny izay sa tsy voaray izay fankatahany seny. Notsindriny ny filohan'ny seny mazava tsara teto fa tsy maintsy mazava ary mipetrapetraka avokoa ny lalàna rehetra momba ny fifidianana enimbolana mialoha ny fotoam-pifidianana. Raha ny momba ny lisym-pifidianana kosa indray dia mbola ambany taha-pisoratana anarana ireo tanora anaty lisym-pifidianana hatreto. Antony ny siny ny fiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena mba hanentanana ireo tanora. Androany maraina dia nisy ny fampiofanana sy fampiakarana antraikefan'ireo mpikambana seny any amin'ny faritra tetỳ amin'ny Fohibeny tetỳ Alarobia mahakasika ny tsara ho fantatra momba ny fifidianana. Fifandraisantsika amin'ny anivelany indray kosa dia tsy mitsahatra mihamafy ny fifamatorany Madagasikara sy Alemana izay efa niarana asa tato anatin'ny 530 taona. Misy tetikasa manokana ny arahan'ny rototany dinika rehefa natomboka tamin'ny taona 2012 ny famolavolana izany. Ireo dia mifantoka amin'ny sehatra ny fanampiana ara-bola sy ara-teknika amin'ny Madagasikara. Fifanarahana roa samihafa no voasiny androany teny Anosy tanànan'ny ministry ny raharaham-bahiny Henri Rabarinjaka sy ny masovon'ny Alemana miasa eto amintsika Harald Gerisch mahatratra 520 tapitrisa euro izay fanampiana avy amin'ny Repoblika Federal'ny Alemana izay fanampiana tsy averina raha ny fanamarin'ny ambassador Allemande. Natokana hanamafisana ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana eo amin'ny fikajiana ny tontolo iainana ny jono, ny angovazaovazana sy ny fitsinjaram-pahefana ny votoaty fifanarahana miatra manomboka androany ity. Fa nolaniny ireo solombavam-bahoaka androany ny lalàna momba ny fitantanam-bola-panjakana 2024. Niombana tamin'ny fampiakarana ny teti-bola eo amin'ny lafiny sosialy, ny toe-karena, ny fandriampahalemana sy ny fambolena izany lalàna momba ny fitantanam-bola-panjakana izany, afapona ireo solombavam-bahoaka na ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola izay namolavola ity lalàna ity. Jerry Edouard Dolph Rakotoniaina. Enimpolo sy valonjato sy 9 miliara ariary no vinavinaina olanina raha toa ka 5 sy 3 sy 9 miliara ariary ny vola ho ampidirina amin'ny taona 2024. Hameno sy afandanja izany ny fanampiana avy any ivelany ny fanomezana ara-bola entina natanterahana ny tetikasa. Izay amin'ny ankapobeny ireo vinavinan'ny volavolan-dalàna mikasika ny fitantanam-bola amin'ny taona 2024. Deputé 420 tamin'ireo 420 tonga nanatrika ny fivoriana teny Tsimbazaza no niarana nangatanana handany izany lalàna izany io atoandro io. Namaly ny etaetan'ireo solombavam-bahoaka ity volavolan-dalàna ity. Tena zavatra tsara koa zany hoe ny fisondrotana ny teti-bola ny force. Androany moa zany mbola nangataka hoe tokony atao agnatin'ny teti-bola manokana zany hoe ny fividiana helikoptera. Efa misy reny fifanarahana natao tamin'ireny mpiara-miambolantoka rehetra reny dia efa manomboka misy vokany amin'izao fotoan'izao ka dia iroso landala kokoa ngamba ny fitondram-panjakana bahefa tanteraka eo amin'ny fanatanterahana ireo vinavina izay nikasay. Niompana tamin'ny fampiakarana ny teti-bola eo amin'ny lafiny sosialy, ny toe-karena, fandriampahalemana sy ny fambolena izany volavolan-dalàna izany, porofo ny fiara-miasa amin'ny fitondram-panjakana amin'ireo solombavam-bahoaka ny fahampandaniana azy. Miara-miasa izy amin'ny anaran'ny teti-bola-panjakana io. Matoa izy zany nanome ny ataontsika hoe ny vote nandaniny io ary matoa zany izy nametraka fatokisana amin'izay mirakitra ao anaty teti-bola-panjakana io zany dia zany midika fa ao le fiara-miasa zany amin'ireo ankolafiny anankiroa io zany. Mbola olaniny antenimeran-olona ny volavolan-dalàna mialohan'ny hanaovan'ny filohan'ny repoblika Sonia azy. Fa eny Tsimbazaza-trano dia nisy fikasana anovan'ny birao maharitra ny antenimeram-pirenena androany 5 tsitotosa izany. Tsy nameno ny isanasony 7 ampidirana fanampiana fandaharam-potoana vaovao ireo solombavam-bahoaka nitarika izany. Afaka 10 volana no tokony isy ny fifidianana solombavam-bahoaka vaovao ka tsy nroso tamin'izany intsony ireo deputé. Nilaza fa vonona amin'ny fifandimbiasam-pitondrana nefa ny filohan'ny antenimeram-pirenena raha nanontaniany ny mpanao gazety marina fa deputé 200 no afaka manova ny birao maharitra. Fa mbola ambony ny tany fisian'ny kolikoly eto Madagasikara, kolikoly izay isan'ny fototry ny tsy fandrosoana. Miezaka miady amin'izany ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny birao mahaleo-tena miady amin'ny kolikoly ady ombonana nefa izany ary efa mihamaro ireo olona sy fikambanana miady amin'izany ary fikambanana tsy miankina amin'ny gouvernemanta no misehatra amin'ny endriny maro samihafa toy ity iray izay tafaresaka tamin'ny Andry Lalain'Andriamasy sy Ianja Rakotonorainy ity. Ao anatin'ny ady amin'ny kolikoly dia nanokatra trano kala-pifandraisana ny fikambanana tsy miankina amin'ny gouvernemanta iray.
izay nanangona an'ireo fitoroany olotsotra na fikambanana an'ireo ministera sy androm-panjakana ary vondrom-bahoaka tsara-pahefana. Ministera telo no tena niarany fitoroana tamin'izany dia ministera ny atitany sy ny fitsara-pahefana sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena ary ny sekretariam-panjakana miadidina zandarmaria-pirenena. Ho an'ny fitoroana voaraindray satria voalazako teo misy ny fiarah-miasa miaraka amin'ny Bianco ohatra dia izay tranga alefan'ny olona ao anatin'ilay tranokala ka miteny izy ireo hoe alefaso any amin'ny Bianco dia taterinay any amin'ny Bianco ahafahan'ny Bianco indray maneho ny asan'izy ireo manao ny fanadihadiana amin'ny tranga iny. Ny antany ity fikambanana tsy miankina gouvernemanta izay faniarany asa tamina fikambanana RSP-na maro sy mahasovoan'ny la France mba hametraka komity mpanara-maso ireo androm-panjakana telo izay lolarina tamin'ny fitoroan'olona ireo. Satria tao anatin'ilay fanaovana sonian'ny stratégie nationale ny lutte contre la corruption iny dia nisy ny hoe fametrahana cellule izany hoe misy birao anankiray natao hiady amin'ny kolikoly isak'ireo ministera ireo izay aloha izany jerevanay voalohany ho an'ny ministera anankiroa izany hoe ny fanabeazam-pirenena sy ny sekretera-panjakana miadidina zandarmaria-pirenena efa mipetraka ireo cellule ireo ary efa miasa fa ho an'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana somary mbola taray kely zareo amin'ny fametrahana n'ilay cellule sy ny fametrahana ny paikady hoentina miandy amin'ny kolikoly. Androany nampafantatra izany tetika asa zany ny ONG Tolotsoa ary naneo fa mbola misokatra sy mandray fitoroana ho an'ireo ministera sy androm-panjakana ary vondrom-bahoaka tsara-pahefana izy ireo ao anatin'ilay tranokala-mpifandraisana www.tsikolokolo.org. Iverenantsika kely ny sehatry ny fampianarana ho famalina ny etaetan'ireo mpitantana eo anivon'ny lycée moderne Ampeflo dia tonga nanolotra W sy latabatra ary seza izay mitety bidy 10 tapitrisa ariary androany ny vondrona Star Madagasikara. Fitaovana izay apetraka ao ampiasain'ireo mpianatra manodidina ny 103 ao anatin'ny efitrano ho an'ny informatika sy anarana ireo karazam-pitenenina maneran-tany na dia nahazo fitaovana informatika sy boky maro samihafa aza ny LMA nandritry ny fankalazana ny 15 taona ny njoroany ny taona 2012 dia tsy nanana W sy latabatra ametrahana izany ka ahafahan'ireo mpianatra migoka ny fanatontoloana ny fanojo indrindra tamin'ny hetsika ara-tsosialy fanao ny vondrona Star Madagasikara isa-taona izany tamin'ity androanyity. Iampita amin'ny vaovao any ivelany isika mifamafana toedrara ao Liban. Ny aliny Prime Ministre Saad Hariri ny alahady lasa teo saingy nambaran'ny ministry ny raharaham-bahiny libanais fa afaka miverina ny toerana izy mandray ny toerana maha Prime Ministre azy ary malalaka ny safidy ho azy tsy mbola fantatra mazava ihany koa hatramin'izao ny tena antony nandraisan'ny fanapa-kevitra. Raisiny Emmanuel Macron tany Paris ny lehibe ny diplomasia libanais ny alatsinainy tolakandro teo. Anisana namarika ny diany ny firesana ny fametraha-pianan'ny Prime Ministre libanais Saad Hariri ny alahady 12 ny volana novambra teo. Ny fametraha-pialana izay nampitotongana ny toekareny Arabia Saoudite vetivety. La seule chose les avaratokana afaka manamorofo ny fahalalana qui est libre de rentrer, c'est qu'il rentre. Quand il rentre au Liban, il revient dans la situation normale d'être Premier ministre du Liban. Et lui, il décide. Raha tsy ivony mampapahitra-panontaniana ny maro ny hoe tena tamin'ny fahatsorany ve noho ny alana tamin'ny fitondrana sa noho ny finoana samihafa na ihany koa fianjanany tady eo amin'ny silamo sunita sy shiite. Voalaza fa tsy nisy ny firesahan'ny Prime Ministre Saad Hariri tamin'ny filoham-pirenena Michel Aoun mialohany nanambarany tamin'ny fomba ofisialy ny fialany tsy ho-pikamban'ny gouvernemanta intsony. Mbola eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hatrany no esoriny Robert Mugabe teo amin'ny toeran'ny filoha lefitra i Emerson ny fahenina ny volana novambra teo. Antony nanaovana izany ny fahatahorany Mugabe ny andraisany Emerson ny solo-toerany fa tsy ahafahan'ny vadiny Grace Mugabe andimby azy amin'ny fotoana tsy asany intsony. Le Zimbabwe sous tension, l'armée a Mamaivay ny toedrarah ao Zimbabwe amin'izao fotoana izao nambarany tafika ao toerana fa voafeny izy ireo ny rarah ary miady mafy amin'ny mety fisiana fanonganam-panjakana izy ireo. Alina na inona fifampitofirana mahery vaika manakaiky ny fonenan'ny filoha Mugabe tao Harare. Nahitana fiarabe ny miaramila ihany koa nandrinina andrenivohitra Zimbabwe. Nandritry ny fanambarana tamin'ny fahitalavitra nangataka fitoniana trano ho an'ireo vahoaka ny General Subosiso Moyo lehibe ny tafika
Zimbabwe. Namafisany tamin'izany fa salama tsara ny filoham-pirenena sy ny fianakaviana. Efa ho 7 taona izay no nitantanan'i Robert Mugabe any Zimbabwe hatramin'izao, izy efa 13 taona izao. Anisan'ny nahatonga ny vahoaka hitroatra ny fandroana ny filoha-hevitra Emerson Mnangagwa ity farany izay mifeny tafika ary tena toteny. Nambarany ihany koa fa mety hanimba ny toeran'ny Grace Mugabe izay fandroana izao, izy izay heverina ho tsara toerana indrindra andimben'i Robert Mugabe. Pour succéder à son époux, compte elle de nombreux opposants au sein du parti et du gouvernement. Izay ny vaovao maro samihafa tato anatin'ny tapany voalohany logité ireto indray kosa ny miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ireo karazana fako na akora efa nampiasaina ka azo ahodina hivadika ho zavatra hafa azo ampiasaina no hiopana ny hoianao amin'ny androany. Zazalahy kely 5 taona tratrany homamiadany maso izay no entina amintsika ao anatin'ny SOS. Vehivavy iray nitondra ny fiarany ary diso fiantsonana no entina ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo no miandrinao anatin'ny tapany faharoa izay mienada miverina eto ihany ao anatin'ny aorianany reto dokam-barotra ireto. Toy ao anatin'ny tapany faharoa ny logité ary toy ny mazatra ny tapany faharoa dia iresantsika n'ireo vaovao hafakely misy ihany koa ho an'ity androany ity ny fiantsoana vonjy ao anatin'ny SOS ary hanomboantsika azy ny hoianao. Andro maneran-tany ho an'ireo mpanoratra any am-ponja ity androany ity fa ihany koa andro maneran-tany ho an'ny fanodinana akora ary dia izay aloha hevitra faharoa izay no tena nifantohantsika ao anatin'ny hoianao. Ireo karazana fako na akora efa nampiasaina ka azo ahodina hivadika ho zavatra hafa azo ampiasaina na ela antsoina amin'ny teny vahiny hoe recyclage no hiopana ny hoianao amin'ny androany. Tonga dia raha itsika avy hatrany ny valitenin'ireo olona sendra ny micro ny logité. Ny fako fantatrao hoe azo ahodina hivadika ho zavatra azo ampiasaina avy eo? Ny fako azo ahodina zany dia plastika dia sachet. Lasa inona zao raha hoe ahodina zany? Relo afaka ahodina ireo ohatra atao hoe pavé ohatra plastika, ny sachet ohatra afaka atao zezika ohatr'izay. Mety atao zezika ve ny sachet? Arakarak'ilay usine manao azy ihany. Azo ahodina ve sachet, baoritra. Izay no fantatra. Avadika ho lasa inona zao ny sachet? Avadika ho lasa ho sachet ihany ka. Misy manodina ho sachet ihany. Le baoritra? Le baoritra misy manao plafond, avadika atao plafond, averina plafond atao plafond ny sasany. Ravitra azy ireo zao azo ahodina zezika. Tavoahangy plastique dia arona sachet dia inona koa moa? Poty damba. Azo anaovana inona avy zao raha ny tansainao reo? Anaovana kapa dia anaovana poty damba? Anaovana zezika. Ohatrana fanaovana zezika amin'ny alalan'ny poty damba? Dorana izy na lomana rano. Sachet dia ahodina ho lasa plastika dia le fako ireny azo ahodina ho lasa charbon amin'izay efa mety. Inona avy izay karazana fako azo ahodina ho charbon izay? Bozabozaka ireny, taratasy, tapatapaka hazo. Tavoahangy dia plastika dia sachet dia gony. Ny plastika zao mety anaovana kapa dia mety ahodina sio ihany na karazan'ireny plastika ireny. Izay no fantako. Ny tavoahangy zao nahita amboarana trano ilay mivoaka tamin'ny télé. Ohatra hoe plastika ve ohatra mety hoe baoritra ihany koa anisany raha ny fahalalako misy plastika, le tavoahangy plastika ireny zao nataony misy olona manao anazy lasa ohatra amin'ny pavé atao amin'ny tokotany ireny. Misy protèque zany izay fomba fanaovany anazy fa avitana zavatra ohatr'izay ireny. Le vovon-tsaribao ireny dia fako ireny dia ataon'izareo zezika efa avitorana
Sase zao azo dorana dia polipolesina dia atao any anaty inona moa izy ty alavaka. Inona zany ilay ampiasaina azy amin'izay fotoana izay? Atao roka. Inona dikan'izay? Atao ohatrany hoe taroka zany e. Raha ohatra zany izy any ambanivohitra dia ravikazo no alaina dia tsindriana tany dia avy eo indray tsindriana vovoka dia afaka fotoana elaela dia izay vao alaina atao zezika amin'izay. Ohatra herinandro tapa-bolana telo izy dia afaka atao zezika. Ohatra hoe plastika zao azo atao pavé voalohany izay, ny fako bio azo atao zezika, ny ankoatr'izay fakona fanafody simika tsy ilaina. Sase zao fatako dia taratasy. Fako sordira ve zany sa inona? Ohatra hoe bozaka. Dia ny bozaka zao mety hoe azo anaovana inona? Azo atorana dia anaovana zezika. Sinona fanaovana an'izay? Misy karazany roa zao fanaovana andreny ohatra ny any ambanivohitra, misy izy aorina dia totorana tany eo dia avela miotrika, misy izy dorana mihitsy zany dia lasa lavenina. Ny plastika izay mivadika pavé dia maromaro ihany no mahatadidy an'izay ary amin'ny ankapobeny dia efa samy mahafantatra ny azo anodinana an'ireny fako ireny ny olona sendratsika teo nisy hoe diso akorina marina fanazany azy nanantona toerana iray hafa hanome fanampanazavana amintsika Sonia Andrenirina. Araka izao hitantsika izao dia nanantona orinasa iray izay mpanodina na ihany koa hoe manao izay resaka recyclage izay ka dia izy tompon'andraikitra iray eto anivony ity orinasa ity mitondra amintsika ny tsara ho fantatra mahakasika izay hoe inavy ireo akora na ihany koa hoe fako azo ahodina indray ho zavatra azo ampiasaina tonga dia ho arantsika fetrany ny resadresaka izay nifanaovana tamina tompon'andraikitra iray eto anivony ity orinasa ity. Ankoatra izay dia hitsidika ihany koa ny ampahany amin'ny mety hoe fizotrany izay hoe fanodinana akora efa niasa izay ihany koa isika dahoary. Ny zavatra rehetra zany dia azo recyclena afahana mahazo vokatra hafa. Ohatra zao hoe raha ny hazo io vovokazo io ohatra zao dia azo avadika ho lasa karazana ohatra ny charbon ampiasaina any atokantrano. Io vovokazo io koa zany dia azo ampiasaina ho lasa azo atao kitay fampiasaina any amin'ny sodiera ohatra fakana vapeur. Zay zany momba ny azo. Raha izay indray raha resaka plastika indray zany dia azo ahodina indray azo atao an'ireny motifana décoration tokotany ireny ohatran'izay. Zany hoe amiko zany ny zavatra rehetra zany dia azo ahodina ho zavatra avokoa. Raha ny ato aminay dia taratasy ihany ny azony avady ho taratasy. Manao sy manao ana ny dingana lalovana raha ho an'ny resaka hoe fanodinana ny taratasy ireo taratasy efa niasa ho lasa taratasy azo ampiasaina indray. Mandady dingana eo amin'ny efatra eo zany dia ary amin'ny fanangonana collectana décédé papier sy ny triage. Raha izay dia faharoa zany aty amin'ny préparation ny paty. Préparena ny paty zany dia fahatelo aty amin'ny machine fabrication zay fabriquena zay ho lasa papier. Dia ny fahaefatra zany transformena amin'izay izy amin'ny ilanao azy hoe tianao atao inona ilay taratasy ataonao mosoara zay ty sa rouleau-na papier génique zany zay izay zany mahakasika an'iny fanodinana taratasy manokana iny fa araka ny nambarany teo dia azo ahodina ho zavatra hafa avokoa ireo ankora rehetra tsy misy ditso zany ireo voatenitsika rehetra teo. Hivadika ao anatin'ny SOS ndrasika. Zazalahy kely 5 taona tratry ny omamiadany maso izay no mila fanampiana ho an'ity androany ity. Voatery tsy maintsy nalana ny masony avy no ilay aretina amin'izao fotoana nefa dia ny masony havanana indray no tratran'izay olana ara-pahasalamana izay. Nijery azy teny ambavahadika Soavy Masoandro androany i miaro Sorojo Ravaka sy Doda Rahajarinjato.
Antsoina hoe Romeka ity zazalahy kely ity, nanomboka narary ny masony avy teo amin'ny faheritaona sy tapany. Hitarainany hoe mangiry ny masony, saingy ny ato ihany izany rehefa natao ny chimiothérapie hoy ny renibeny. Na izany aza tsy maintsy nirosoana ny fandidiana ka ny afara tamin'ny fanalana ny masony avy mihitsy izany. Tamin'izy mbola voanakoroa mbola tsy nididina dia nisy zavatra hita boribory kely ohatran'ireny voamason-tsaky ireny, tsonika ny ranomasina, tsonika ny ranomasina dia nentina tany amin'ny hôpitaly izy dia voatery tsy maintsy nesorina amin'ny masony. Ny anyombo anefa ilay aretina ka lasa voa ihany koa ny ila maso havanan'ity zazalahy kely ity. Tsetsin'ny takobery ny masony ary tsy mahita ninona mihitsy. Raha ny fanazavan'ny mpitsabo homamiada ny maso no manjoa ny Romeka. Ny œil de chat zany dia aretina iray anisan'ny tena sarotra tsaboina indrindra eto Madagasikara satria ny antony anisan'ny homamiadana betsaka mpahazon'ny zazakely amin'ny sehatra ny fitsaboana ny maso. Ny eto amintsika aloha zany hoe hatreto aloha eto Madagasikara mbola hoe lavidavitra raha hoe anao ilay maso tavoahangy fa ny tena tsara tany ivelan'ilay ankizy anankiray marary. Noho ny fandidiana sy fitsaboana natao tamin'ny Romeka dia lasa nisy fiantraikany teo amin'ny fiainana izany. Everiny mpitsabo na olona hitondra azy any amin'ny dokotera hatrany ny olon-kafa ankoatra ny fianakaviany tonga ao an-tranon'izy ireo. Atahorany mihitsy ny reniny satria hoe le reniny tsinona raha vao mipetahana le katetera izy dia ny reniny miazona anazy dia samy miazona ny tanany ohatran'izao dia ny dokotera mametaka an'iny. Ety Ambavahadikazo Soavimasoandro no tanànan'i Romeka. Kamboto iray ity zazalahy kely ity, mivelona amin'ny fambolena kosa ny reniny ka tsy maharaky intsony ny hoenti-manana hiatrehana ny fitsaboana ny Romeka. Le vola efa lamina izao sitra teo amin'ny iray tapitra latsaka kely. Nanaovana nanaovana escanera dia nanaovana simio dia nanaovana traitement. Efa tsy hitanay intsony zay atao efa namidy ny tambara, efa namidy ny bisikileta. 5 taona Romeka zao ary nambaran'ny renibeny fa mbola tsy nianatra mihitsy izy noho izao olana ara-pahitana manjoa azy izao. Ny 12 Novambra kosa izy no fantatra fa hiditra hôpitaly indray. Ary dia ireny ny laharany tarby ahafahana mifandray na manampy mivantana ny Romeka sy ny fianakaviany izany ao anatin'izay SOS izay fa hivadika ao anatin'ny insolite indray isika. Mpitondra fiara diso lalana no resahantsika betsaka ihany ny diso lalana amin'izay fitondrana fiara izay fa ity ramatoa ity dia hafakely. Vehivavy iray nitondra ny fiarany ary diso fiantsonana no entina ao anatin'ny insolite. Antony tonga izany raha ny fanazavana ny tsy fandehanan'ny GPS n'ilay fiara. Andehany raha antsika ny sary manazava izay. Tany Toulouse no nisehon'ity hafakely ity nisy vehivavy iray nitady-toerana hijanonana parking ka tany amin'ny totohatra fakana métro izy no lasa. Akory ny agagan'ireo olona mpandalo nijery azy teo amin'ny tohatry ny fiantsonan'ny métro tao Jeanne d'Arc. Raha ny fanazavana dia saika tsy avitra intsony ilay fiara Peugeot 208 nentina. Tadry tamin'izany ihany koa ilay ramatolona mily fiara. Araka izao hitantsika amin'ny sary izao somary nanano sarotra ireo mpamonjy vonana nampiakatra ilay fiara tety amin'ny arabe. Voalaza tamin'izany fa ny tsy fandehanan'ny GPS ny fiara araka ny tokony ho izy no nahatonga izao lozam-piarakodia hafakely izao. Tsy naratra kosa ilay mpamily azy, nambara tamin'izany ary fa tsy vao izao no nisy fifandrifiany zavatra tahaka izao.
Ary dia iny vaovao nampitsikitsika satria tsy nisy naratra tsy nisy moa zany ny zavatra simba ihany koa tao anatin'izay fa nitsoka elaela teo fotsiny ny fiarakodia izay lalan'ny métro izay fandehanana tongotra no tena izy amin'izy iny mazava ho azy ho an'izay mety mbola tsy nafantatra azy tokony fandana tongotra kanefa dia nisy an'iny fiarakodia iny zany izay ihany koa no antsika miditra ao anaty météo. Ho an'ny toetry ny andro any rahampitso raha ny ety amin'ny faritra afovoantany Antananarivo Antsirabe Fianarantsoa dia azo atao hoe mitovitovy ny amin'ny androany ihany somary malomaloka ny lanitra na dia tsy ambany be aza ny maripana araka izao hitantsika izao ny eto Antananarivo ohatra dia ny tapany ariva mety isy ny kotroka na dia somary ho saron'ny rahona aza ny tontolo andro manomboka ny maraina atak'izay ihany koa ny any Antsirabe izay mety atoandrotoandro izay efa isy izay kotroka izay mety isy ihany koa ny orana malefaka tsy oram-be akory no miandrantsika amin'ireo faritra ireo tahak'izay ihany koa no an'ny Fianarantsoa sy Toamasina ny any Mahajanga indray kosa dia ny alina no eritreretina fa isy izay orana sy kotroka izay ny tontolo andro dia tokony ho maina hatrany ny any amin'ny faritra ndefa ny Madagasikara iny ary ny maripana dia mbola ambony ihany koa ny Mahajanga satria 3:30 ny ambony indrindra ny atoandro toliara zany aza dia toliara no mafana indrindra 4:30 degré Celsius ny atoandro mangatsika indrindra kosa dia mbola Antsirabe hatrany 5:20 mangatsika indrindra ny vao maraina dia izay no entsika mamarana ny logité ho an'ity androany ity misaotra antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany ary dia manome fotoana antsika indray rahampitso raharaha mahafinaritra tompoko. Bijouterie Pantso manolotra anao ny Le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet. Top Lee, tena top. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Le JT. Tena manadio be mihitsy. Manarany Le JT miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovana.